Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo antsika amin'izao alatsinainy fiatombohan'ny herinandro izao. Toy ny mahazatra, isaky ny alatsinainy moa zany dia omena anao hatrany ny mety fironan'ny toetrandrontsika, zany hoe ny fironana amin'ny ankapobeny mandritry nyity herinandro ity. Atao anatin'ny 2 andro ho avy aloha zany dia mbola misy hatrany aloha zany tsiokana alizay raha ny ilany atsinanany nosy, izay arahin'ity rahona hitantsika amin'ny sary ato ty koa. Vinavinaina hipakatra aty amin'ny amorontsiraky ny Madagasikara manomboka ny rahampitso hariva any ary hitondra orana amin'iny amorontsiraka iny moa zany izy io. Ka manoloan'izay dia atsapana fidinana mazava ho azy ny maripana amin'ny morontsiraka sy ny aty amin'ny tany Madagasikara manomboka any amin'ny faramparan'ny herinandro, zany hoe ny alakamisy kosa indray dia efa manomboka miverina maina ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Na zany zany mitoetra hatrany aloha zany ny orana tandrifin-drahona mitsitokotoko, indrindra ho an'ny takariva raha ny aty amin'ny tany Melaky sy Bongolava aty. Mety mahazo ihany koa ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra any zany. Ny maripanatsika raha amin'ity herinandro ity no horesahana dia manodidididina ny 9 ka hatramin'ny 21 eo ny ambany indrindra, zany hoe aty ampovoantany mahatratra an'izay 9 degré zay, fa ny morontsiraka kosa no 21 ny ambony indrindra, dia manodidididina ny 19 ka hatramin'ny 33 degré Celsius ny toetrandrontsika. Ary ho an'ny andro ny rahampitso, ny talata zany, dia misy aloha ny orana malefaka miatoato raha ny aty amin'ny amorontsiraka Sava sy Antalaha aty. Mety manerika ny andro raha ny any Alaotra Mangoro any. Misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona aloha zany vao maraina ny morontsiraky ny atsimo atsinanana, mipakatra aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty izay. Ny ilany atsinanany atany koa amin'ny ankapobeny zany mandrahona vao maraina, ny andro no maina tanteraka. Ny ampitso tolakandro dia tombanantsika efa mikasika aty amin'ny morontsiraky ny Madagasikara amin'izay zany ilay rindrin-drahona nresahana teo, indrindra ny takariva. Vokatrizay dia manorana ny ilany atsinanany Madagasikara iray manontolo iny, mety miditra aty amin'ny atitaniny Alaotra Mangoro, ilany atsinanany Analamanga, mahazo an'izay ihany koa ny ilany atsinanany Haute Matsiatra aty zany. Ny aty amin'ny ilany atsinanana Vakinankaratra sy Amoron'i Mania kosa indray mandrahona ny andro izay mety ho arahana herika. Ny alina moa no tena miaina an'izay. Ny aty amin'ny atitaniny Melaky sy Bongolava aty mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny, izay mety misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona ny alina ho an'ny andron'ny rahampitso izay. Ny maripanatsika ho an'ny andro rahampitso ary dia manodididina ny 10 ka hatramin'ny 11 ny aty ampovoantany ny ambany indrindra. Ny ilany atsinanan'ny nosy dia mitombanana any amin'ny 23, 24 eo ny ambony indrindra kosa. Ny ilany andrefana no mafana hatrany zany aloha ho an'ny andron'ny rahampitso izay. Ny alarobia dia mitohy hatrany aloha zany satria mbola mitoetra eo ilay rahona nyresahantsika tany am-boalohany. Vokatrizay dia manorana hatrany ny ilany atsinanany nosy aty zany, indrindra ny maraina. Ny orana tandrifin-drahona kosa ho an'ny faritry ny Melaky, Bongolava, mahazo an'izay ihany koa ny distrikany Miandrivazo any, dia any amin'ny takariva no miaina an'izay zany. Ny maripanatsika ho an'ny andro ny alarobia zay, midina ny maripana, indrindra ny maripana ambony indrindra moa no tena voakasika. Ho any aty amin'ny ampovoantany sy ny ilany atsinanany anosy, tafidina hatrany amin'ny 19 ny maripana raha ny any Fianarantsoa sy Vakinankaratra. Ny ilany andrefana tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny ny maripanatsika. Ny toetrandrontsika ho an'ny andro ny alakamisy kosa indray no amaranana azy, dia efa somary maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Na zanatsany mbola misy ihany ny orana malefaka aloha zany raha ny amorontsiraka atsinanany, faritry ny atsinanany iny zany ho an'ny andro ny alakamisy izay. Misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona ho an-takariva raha ny atitaniny atsimo andrefana aty zany. Ny ambiny maimaina ny andro na dia misy ihany ny rahona eny antsefatsefany eny moa zany. Ny maripanatsika ao anatin'izay dia manodidididina ny 11 ka hatramin'ny 14 ny ambany indrindra ny ampovoantany, zany hoe efa misy fiakarana koa raha ny maripana, indrindra ho an'ny maripana ambony indrindra, tafiakatra any amin'ny 22 degré Celsius. Torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsinanana, efa miakatra tsikelikely, tafiakatra any amin'ny 26 degré Celsius. Izay ny toetrandrontsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma.